Salama daholo e. Efa misy ve ny classeur gasy amin'ny format gasy? Satria ny fahafantarako antsika dia manaraka ny système frantsay foana, nefa ny anarana raha ohatra zao classena zao, ohatra zao ty zany zao, ohatra ny hoe Abraiziny ny client zay nandalo tamin'ny hôtely efa lasa, de archivena ato zany ny document rehetra mikasika ny inona moa zany ny client nandeha. Ohatra ty zao mois de janvier zao ty vao avy nivideko hoe zay olona rehetrarehetra nandalo tamin'ny hôtely, ny information mikasika azy, de ina moa zany araka ordre alphabétique le izy. Ka tsy haiko na misy classeur format gasy ordre alphabétique, satria ny ty zao ohatra ny Suisse zao de jerenareo atao amin'ny S, eto amin'ny S misy S tsotra, misy SCH, satria misy anarana ohatra anao ataontsika hoe be de be ny azy ny Schmid na Schultz, de misy SCH ato be sarahana. Fa raha ohatra hoe ny S zany atao S dôlodôlodôlo, de be de be mihitsy ny lasa feno loatra le eto, de zaraina zany na S, tsy haiko, ohatrany hoe Zimental ohatra ny anarana anaty S, de tsy mitambatra anatin'ny hoe Schmid na Schultz ohatran'io. De ohatran'izany koa misy ST koa ny azy Steiner, be de be ny manana anarana Steiner, de ny S zany atao amin'ny classeur suisse de mizara satria lasa feno loatra le classeur ohatra hoe atao le S. Ka tsy fantako ny ny gasy na ahoana, na fa misy classeur ho an'ny gasy na manaraka ny frantsay, satria raha ny an'ny gasy de ny R no feno: Rakoto, Rakotondrabe, Rakoto, Rakoto dôlodôlodôlo, de feno mibotsina be ty. Ny an'ny gasy zany mibotsina be, de ny an'ny gasy koa tsisy W, izy ny nantsoina amy W na X, tsisy ny X. Ka tsy fantatro na mba fa misy classeur zany natao en format gasy, fa ny antsika zao de atao amin'ny any be da be Andria tsy toaina, Andria tsy mitovy amin'Andriandehibe, Andria, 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 de atao amin'ny R Razafy sy ny rehetrarehetra. De tsy haiko iza ndraiky koa zany natao na amin'ny G ngamba mety tsisy na K, Kotobe, Kotoana, de ato sy ato zany antsika mibetsaka. Ka tsy haiko hoe efa misy ve ny classeur en format gasy, fa ny suisse zao atao amin'ny inona moa zany, ohatra zao PQ zao ny suisse de mitambatra anankiray, satria tsy betsaka ny olona antsoina hoe PQ. Raha ny France zao de ohatra misy hoe Quentin, ohatran'izany avy miaraka am'le Q ty, fa ny Suisse tsy de betsaka io, de mitambatra ato anazy ny P sy ny Q. Fa ny tena mahasamihafa ny any Suisse zany, ny version mitovy amin'ny any moa zany Suisse alémanique moa zany ty, Suisse alémanique, Suisse allemande, de S aminazy be de be, be de be ny S. Ohatra ataontsika hoe Zotar zao atao be de be ny famille, de ato amin'ny SCH Schmid araka teniko teo na Schultz, de atao amin'ny ST Steiner ohatran'izany. Tsy fantako ny gasy na mba misy classeur ohatra zao, fa ty zany ohatra aminay zany, ohatra hoe ny client rehetra nandalo de tsy maintsy manana ny momba azy sy ny facture sy ny correspondance rehetra mikasika anazy. Rehefa lasa le client de classé anato. Sur le devant.